Faly tafaraka amintsika eto indray ary miarabanao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo a. Ampifaliana lehibe tokoa no iarahako aminao eto indray. Ary mino fa ianao koa toraka izany. Ary na dia elaela ary ianao tsy nandry feoko teto a, fa ho an'izay manaraka moa any Facebook dia tsy mitsahatra mandefa ny sakafom-panahy azy zany. Isaorana an'Andriamanitra ny zavatra rehetra satria ao ny fotoana hitenenana ary eo ihany koa ny fotoana anginana, ny tompo moa malala ny zavatra rehetra. Fa amin'ity androany ity dia hitaonanao manokana hivavaka ho an'ny Silamo. Amin'izao fotoana izao dia akatoky ny Ramadan araka ny filazan-dry zareo zany a. Ary tsy misy miafina aminao izany na ianao mety manana fianakaviana mbola ao anatiny izany fivavahana izany. Ka dia hitaonanao eny fa na dia tsy manana fianakaviana ary ianao ao anatiny izany antoko-pivavahana izany. Dia te hitaonanao manokana satria tsy ho an'ny olona manana fianakaviana ao anatin'ny Silamo ihany, fa ho an'ny kristianina rehetra, ho an'ny zanak'Andriamanitra rehetra izao hafatra izao. Dia alohan'ny hivavahantsika dia ndoantsika hiaraka maka ny tenin'Andriamanitra izay ato amin'ny TIMOTY voalohany. TIMOTY voalohany toko 2 dia ny 1 ka hatramin'ny 9. TIMOTY voalohany toko 2 1 ka hatramin'ny 9 vakitsika amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Koa mananatra voalohany indrindra aho mba hatao izay fangatahana, fivavahana, fifonana, fisaorana ho an'ny olona rehetra, ho an'ny mpanjaka, mba amin'izay rehetra manana fahefana, mba hiainantsika miadana sy mandry fehizay amin'ny toe-panahy araka an'Andriamanitra sy ny fahamotinana rehetra. Izany ny tsara ka ankasitrahana eo imason'Andriamanitra mpamonjy antsika, izay tia ny olona rehetra ho vonjena ka ho tonga amin'ny fahalalana marina. Fa iray no Andriamanitra ary iray ny mpanalalana amin'Andriamanitra sy ny olona, dia Kristy Jesosy izay olona sady nanolotra ny tena no avitra hisolo ny olona rehetra dia zavatra ho fitory amin'izao androny izao. Amen. Izany tenin'Andriamanitra izany no napetrako ny tombo tamiko mba hatsiarovantsika ny olona rehetra. Ary amin'izao hoe ankatoky ny Ramadan izao dia tena mitaonanao mba hivavaka, tsiaro manokana azy ireny satria voalaza ny tenin'Andriamanitra fa iray no mpanalalana amin'Andriamanitra sy ny olona dia Kristy Jesosy. Ary na dia teo ary ireo mpaminany maro samihafa rehetra izay nalefan'Andriamanitra hamonjy ny olona, dia tsy nisy afaka nahatanteraka amin'ny famonjena afa-tsy Jesosy Kristy irery ihany. Izy ilay Andriamanitra tonga nofo ary izy irery ihany ilay nandresy ny fahafatesana. Amen. Ka dia izany indrindra no antony lehibe izay hitaoman'Andriamanitra antsika. Ary raha mandinika tsara isika dia tena mampirisika antsika ny tenin'Andriamanitra mba hanao vavaka, fangatahana, fisaorana, fifonana ho an'ny olona rehetra. Izany hoe ho an'ny olona rehetra tsy hakanavaka na inona ny toerana misy azy, na ambony na ambany, na mainty na fotsy, na avaiza na avaiza, na inona ny antokom-pinoany sy ny inoany, fa hoy ny tenin'Andriamanitra hoe ho an'ny olona rehetra. Amen. Izany teny izany dia tsy nosoratan'i Paoly ho an'ny Timoty ihany, satria epistily izay nosoratan'i Paoly ho an'ny Timoty, fa matovy ny soratra ato anatin'ny Baiboly
dia ho an'ny zanak'Andriamanitra rehetra dia ho anahy sy ho anao izay mpanaradian' Jesosy Kristy ary mino izany tenin'Andriamanitra izany. Ary voalazan'ny tenin'Andriamanitra eo amin'ny 9:7 fa hoe izany no tsara ka akasitrahana eo mason'Andriamanitra. Ny zavatra voalohany indrindra ry hava-malala dia tsy mifikatsahana izay tsara eo mason'ny olona fa mifikatsahana izay tsara eo mason'Andriamanitra. Mila mitady isika izay akasitrahana eo anatrehan'Andriamanitra ary voalaza ny tenin'Andriamanitra fa izany no tsara sy akasitrahana eo mason'Andriamanitra, izany hoe ilay fivavahana ho an'ny olona rehetra, ilay fanaovana fangatahana, fivavahana, fifonana, fisaorana ho an'ny olona rehetra, izany no tsara sady akasitrahana eo anatrehan'Andriamanitra. Ary eo amin'ny 9:4 izy dia milaza hoe izay tia ny olona rehetra ho vonjena ka ho tonga amin'ny fahalalana marina. Tian'Andriamanitra ho vonjena ny olona rehetra. Voalaza any amin'ny tenin'Andriamanitra fa tsy sitrak'Andriamanitra ny afatesany ratsy fanahy azafady fa ny alany amin'ny ratsy mba ho velona izy. Ary tian'Andriamanitra ho vonjena ny olona rehetra ho tonga amin'ny fahalalana marina. Dia marina dia tsy iza fa Jesosy Kristy, satria izy irery ihany no mpanalalana, izany hoe tsy misy olona na mpaminana izy na inona izy afaka manalalana ny olona ho amin'Andriamanitra afa-tsy ilay Andriamanitra irery ihany dia Jesosy Kristy izany. Ary izany indrindra no antony lehibe izay voalazan'Andriamanitra fa mba ho tonga amin'ny fahalalana izany marina izany ny olona. Ary tsy misy olona na mpaminany na nolotra ny tenany hamonjy ny olona afa-tsy Jesosy Kristy irery ihany. Izy ilay maty teo amin'ny hazo fijaliana hamonjy ny olona rehetra araka amin'ny voasoratra eo amin'ny 9:5 fa kina amin'ny anaran'i Jesosy Kristy fa iray no Andriamanitra ary iray no mpanalalana amin'Andriamanitra sy ny olona dia Jesosy Kristy izay olona sady nanolotra ny tenany ho avitra hisolo ny olona rehetra. Amen. Izany hoe Jesosy Kristy dia tonga hamonjy ny olona rehetra. Tian'Andriamanitra ho tonga amin'ny fahalalana marina ny olona rehetra satria tiany ho vonjena ny olona rehetra. Amen. Ary ao anatin'izany indrindra niza na inona hoy ao antoko-pivavahana misy an'ilay olona dia tian'Andriamanitra ho vonjena izy satria ny tanjon'Andriamanitra dia ny hamonjy ny olona rehetra. Izany no antony nanomezany ny zanany lahatokana dia Jesosy Kristy izany mba tsy hisy ho very izay rehetra mino azy fa mba hanana fiainana mandrakizay. Ny tanjon'Andriamanitra dia ny hananan'ny olona tsirairay avy an'ilay fiainana mandrakizay dia ny atongavany amin'izay dia mazava ho azy fa mba ny alalana marina. Betsaka ry hava-malala ny mbola tsy mahalala marina. Izao sy anao dia misaoran'Andriamanitra manokana raha napahirata amin'ny masom-panahintsika. Raha napahirata amin'ny masom-panahinao dia misaora ianao azy manokana fa mbola betsaka ny tian'Andriamanitra ho vonjena ary mbola betsaka ihany koa ny tian'Andriamanitra ahafahana napahiratana amin'izany fahajambana izany satria tsy misy famonjena any amin'ny hafa hoy ny tenin'Andriamanitra fa anarana tokana irery ihany nomen'ny olona azahoan'ny olona famonjena dia ny anaran'i Jesosy Kristy. Koa androany amin'izao akatoko ny izao Ramadan izao dia hitaonanao manokana hivavaka manokana ho an'ireo Silamo izany ary mba ho vangin'Andriamanitra mba anokafan'Andriamanitra ny masom-panahyn'izy ireny mba hampahalalany an'i Jesosy Kristy amin'ny alalan'ny fanahy masina izay miasa mba ho fantany ilay marina ka dia mba ho afaka amin'ny fahajambana izy. Mino fa misy akony lehibe tokoa ny vavaka izay ho ataonao eo anatrehan'Andriamanitra ary mangataka aminao mba tsy hoe anio ihany fa amin'ny fotoana rehetra ary araka ny voalaza tenin'Andriamanitra teo dia hoe ho an'ny olona rehetra fa amin'ity androany ity dia hivavaka manokana isika
ho an'ny silamo izany a, mba tena ho ampahiratan'Andriamanitra masompanahany izy ireny a, mba tena hiala ilay voaly izay manakona ny masompanahany izy ireny tsy ahita, mba hihintsana ilay kirana izay manakona ny masompanahany izy ireny a, tsy hafantatra ny marina. Amen. Ka dia ny tiako ampahafantarina antsika tsirairay avy ihany koa dia hoe ny fandresendahatra ny olona dia ilay fitiavan'Andriamanitra izay asehonao ho an'ny olona zany, ho azy ireny. Ilay fitiavan'Andriamanitra ho anatinao fa tsy ilay fanesonesona na filazana fa ny anao marina, fa indrindra fa le fanehoanao ilay fitiavan'Andriamanitra ao anatinao dia tena mandresy lahatra ny olona. Ary izany ihany koa ny fitondran-tenanao araka an'Andriamanitra eo amason'izy ireny dia mampiseho fa ilay velona, ilay Jesosy Kristy no velona ao anatinao. Manasanao hiaraka hivavaka isika amin'izao fotoana izao. Raha malala tsara indrindra ianao tokoa dia Andriamanitra tsara, Andriamanitra be fitiavana ary Andriamanitra izay be famindrapo. Tianao vonjena tokoa ny olona rehetra ary ny tanjonao izay nandefasanao an' Jesosy Kristy dia ny hamonjena ny olona rehetra, satria tsy sitraka ny hafatesany ratsy fanahy fa ny alany amin'ny ratsy mba ho velona izy. Ankehitriny Andriamanitra dia te hivavaka manokana izay ho an'ny silamo tsirairay avy rehetra, ho an'izay rehetra ao anatiny izany atoko-pivavahana izany amin'izao akatoko ny Ramadan izao izay tsy misy miafina aminao tokoa. Mivavaka eto anatrehanao izay araka ny fangatahana izay napetraka ao tamin'ny mpanomponao dia i Paoly apôstôly izany, araka miteny hoe mba atao ny fangatahana, fivavahana, fifonana, fisaorana ho an'ny olona rehetra. Ka dia mangataka fifonana eto anatrehanao izay ho an'ny tsirairay avy rehetra izay ao anatin'ny fahajambana tanteraka tahaka ny tenana ihany koa izay jamba teo aloha fa mahiratra ankehitriny. Isaorananao lehibe izany tsy asanay izany fa asanao. Ka izay ao anatin'ny fahazavana dia te hatsiaro manokana izay rehetra mbola ao anatin'ny fahajambana mba ho ampahiratanao masompanahiny ireny, mba ho resenao lahatra amin'ny alalan'ny fanahinao masina izy ireny. Amin'izao fotoana izao dia hisy famangina manokana, mba hisy hery manokana avy aminao mba hiasa amin'ny tsirairay avy rehetra Jesosy io, satria fantatray inonay fa tsy misy lalana, tsy misy famonjena afa-tsy amin'ny alalanao irery ihany. Ka dia mangataka izay ny famindraponao ho amin'ny silamo tsirairay avy rehetra tsy hakanavaka, na iza misy anazy fa matoa napetraka ao aminay izao vavaka izao dia mino izay fa te hiasa ianao, te hampiasa anay ianao mba hamonjena azy ireny, satria tena tianao ny miara-miasa aminay. Dia mankasitraka indrindra nametrahanao izany ato anatin'ny fonay tsirairay avy ho an'izay rehetra miara-mivavaka amiketo Andriamanitra, dia noho ny vavaka izay asandratra izy ireny ary ianao ny atanteraka ampahirato ny sofim-panahiny izy ireny mba handrenesa ny feoanao mibitsika izay mampirisika azy ireny hivavaka ho an'ny olona rehetra. Dia mankasitraka indrindra amin'izay rehetra efa nataonao sy amin'izay rehetra mbola ho ataonao. Ianao ny hamany fatotra rehetra izay misy amin'ny tsirairay avy, hamany fangejana rehetra izay misy amin'ny tsirairay avy amin'ireo silamo rehetra Jesosy io. Ary izay ihany koa izay efa vavolombelon Jesosy Kristy dia mba haneho fitiavana, le fitiavan'Andriamanitra ato anatinay ho amin'izy ireny, ary indrindra Andriamanitra mba hanana fitondran-tena mendrika amin'ny filazantsara, mba handresy lahatra ary vokatra ny fanahinao masina ny ho amin'ny tsirairay avy rehetra, mba ho fantatra izy ireny tokoa fa hainao ilay marina izay velona ato anatinay. Ho anao irery ny voninahitra Jesosy io, ary misaotra ny amin'ny asa mahagaga izay efa nataonao sy izay efa ataonao ankehitriny. Ho anao irery ny voninahitra. Amen.